ny antony dia tsotra ny teratany vahiny a tsy mila zavatra ateza satria izy andeha afaka 10 taona ohatra farafahelany afaka 5 taona izy dia andeha afaka hery taona ny sasany ary mandeha dia mitaditady an'ireny zavatra ireny ary be dia be ny vazaha mivarotra an'ireny rehefa andeha izy fa raha palisandra mantsy ohatran'ny sahirakirana be izy andeha hivarotra azy sy ny vidy azy koa lafilafo kokoa fa naizana zany ohatra ny te ampirisika an'ile madame Soa ihany a hoe tohizo le izy a ny tena favoazantsika malagasy koa manko tsy tena manova endrika zavatra fa hoe efa nanao an'iny seza iny a dia iny latabatra iny a dia iny ihany no atao a fa raha manovanova zavatra anankiray ohatrany hoe lokona indray le izy ohatra fa tsy atao verni fotsiny ohatra na manamboatra karazan-javatra hafa indray ohatra sarina zavatra hafa ohatrany hoe saribakolo ohatra atao amin'ireny saribakolo ngeza be manao mannequin atao amin'ireny mannequin le ipetrahana iny izy teo le fitoerana akanjo any ampivarotra be dia be eny zany moa zany ilana fiofanana daholy dia ny fanamariana kely tiako atao a ny bamboa ane ka zavatra tena faran'izay aingam-paniry be mihitsy momba fantatrao va rija momba fantatrareo fa raha tsy diso a engane fa ohatrany ray metatra misy karazana bamboa ray metatra isaky ny 420 ora ny faniriny misy karazana bamboa mahatratra an'izany hoe ao anatin'ny 420 ora izy dia ray metatra kanefa dia reny izy reny fa tsy tia bamboa ty angamba izy fa mety bamboa hafa fa naizana zany reto bamboa reto a dia tena aingam-paniry ihany kio ary dia amin'izay mampieritreritra fa ny volontsangana mantsy dia ao anatiny mba hitanareo ve tompoko ny volontsangana namboleny rehefa nambojanahary reny zay mahabe fanontaniana ny olona ihany fa iza marina reny tompony ny hevitra tamin'izy ity iny rehefa nambojanahary ray manontolo misy bamboa eny volontsangana hitanareo ve iny iny voany arabe iny volontsangana daholy mihitsy ary lizy tsy tena maniry feno fa maniry kely dia tsisy dia maniry kely dia tsisy dia tsy fantatra hoe inona farazany no maniry avo be eo eritreretintsika hoe afaka 5 taona io aiaiaiai lasa lavitra vafefy ny lalana mandehana makena nge zay mahita resaka lalantsika tamin'ny actu resaka lalana ihany tsika zao mbola resaka lalana ihany anatin'ity insolite ity tsy lalana marimarina kokoa fa mifandray amin'ny lalana fitaovam-pitaterana anisan'ny tena mampitarainantsika hoe mampitarainantsika hoe miakatra ny vidin-tsolika dia misy nahita hevitra vaovao anoloana ny solika ankoatran'ny elektrika moa izay efa malaza dia mety halaza indray ity hevitra iray vaovao ty any Angleterre any izy ity ary efa mivezivezy mihitsy ilay fiara mampiasa azy tsy inona fa ny maloto ny olombelona no ampiasaina ary ampiasaina koa ny fako avy any an-dakozia riny no miodina lasa mampandeha nyreto fiarakodia reto mitondra mankany amin'ny fantsona toy ny motera rehetra ihany andao jerena ny sary zay milay zany Bus na bus kaka izay no iantsondry zareo ao Royaume-Uni ty fiarabe mpitatitra mandeha amin'ny alalan'ny maloton'ny olombelona sy ny fako avy any an-dakozia ity voasokajy eo anatin'ireo biobus izy izany hoe fiara miaro ny tontolo iainana ary tsy mampiasa fa tsy angovo natoraly mba andehanany samba ny vao nisy fiara tahaka ny Bus tao Royaume-Uni mazaka olona hatramin'ny 700 natao ampifandray ny tanànan'ny Bath sy ny seranam-piaramanidina ao Bristol ny Bus mahavita 300 kilometatra ity fiara ity efa namboarina ho afaka hanodina ireo maloton'ny olombelona sy ny fako ihany koa ny reservoirany raha ny fanadiadiana nataon'ireo namorona ity biobus ity dia afaka mampandeha ny fiara hatrany amin'ny 10 kilometatra ny sisan-tsakafo sy maloton'ny olona iray raha angony ao anatin'ny herintaona izany nambaran'ny kompania izay namorona ity fiara tsy mampiasa solika ity fa manadanja be amin'ny fahadiovan'ny rivotra ny bus kaka tsy mamoaka fofona ihany koa ity biobus ity tena marina be da be zao commentaire ataonareo any trano any reo olona fa mino ako samy manako lazaina momba an'iny daholo ny olona rehetrarehetra dia ahoana zany rehefa hijanony etsy amin'le station etsy zao ohatrany hoe lany tena lany tay zany le tobily tena lany kapa le izy ty fa mijanona kely raha sao dia te kapa aloha tena tairora angamba tena lany ty ary le izy rehefa le tsy miakatra reny reny zany dia ahoana reny taxi zao tena tsy miakatra troy kely aloha fa tsy tafakatra izy marina ma be da be zany resaka alefaso vai zavatra afaka aloha vaina fanatanjahantena re tsy miakatra ny carburant
Ny fanatanjahantena nalaza teo ny resaka biara ary dia samy tafaverina eto tanindrazana niaraka tamin'ireo mpilalao biara ireo zany a omaly alina avokoa izay ny mpilalao izay niatrika ny Grand Challenge tato sy La Réunion izany hoe teo amin'ny biara ny mpilalao volley ihany koa dia tonga alina niatrika ny CCCOI tato sy Seychelles indray kosa izy ireo ary dia samy mitondra ny vokatra zany izy ireo mazava ho azy araka izao tantery ny andro lalaina Andriamaso. Hita sotra tena amin'ny endrika reto mahiry fotsika ireto ny hafaliana na vimbina medaly sy amboara avy tany amin'ilay fananao andro nosy na ny Le Grand Challenge natao tany La Réunion ny farany herinandro lasa teo. Fimifiliana tokoa izy telo mirahalahy nahitan'ny Fianso, David ary Antony tena patongavany nisy ranom-piaramanidina irespinany vato niaraka tamin'ireo valika sasarany. Efa nampozin'izy ireo fony vondoniainga avy taty Madagasikara teo ny vokatra ho azon'izy ireo sy ny endriky ny fananana tany an-toerana. Tsy tena pozina loatra aloha fa niezaka farak'izay niezaka izay nefa na dia izany efa fizaka ihany ny sabotsy fa niezaka faratapany lahy dia izao ny vokatra azonay junior dia Antony 8e place tamin'ny Grand Régional Simple Open dia Fianso champion flyer sans samedi. Tamin'ilay équipe de 3 zany mbola tsy zatra an'ilay hoe split pool izay efa niezaka mafy any fa demi-finaliste zay tamin'iny. Ezaka no ampy BDB ny andehany amin'ny La Réunion amin'ny herintaona dia ezaka niakatra amin'ny avy indrindra izay. Mbola ikotrana mafy dia mafy mihitsy amin'ny herintaona. Efa niteny efa niresaka tamin'ny zareo zay hoe amin'ny Océan Indien amin'ny herintaona amin'ny 2015 zany invité ny an'izay dia mbola nanao an'ilay hiomana tsara. Tonga ny tsena azy telo lahy reto ny fianakaviany sy ireo namana mpiara-milalao ao anatin'ny club Insquire Ambatobe izay niporana izy ireo. Niara-tonga tamin'izy telo lahy ihany koa ireo mpilalao volleyball avy ao amin'ny Stay Photo sy ny ekipan'i Zandary na ny GNVB izay avy niatrika ny fiadinany amboaran-dranomasina indiany isan-tariky natao tany Seychelles. Samy tana ny larina fahadimy avokoa ireto ekipa tompon-dakatsika ireto. Le Seychelles zany renforcé izy Alliance Royale zany renforcé izy fa raha tamin'izy tamin'ny championnat moa ko resiny cascade dia rehefa nanao ny leçon indienne zany izy dia renforcé fa tokony tafita ihany aloha zay fa nanao erreur ny ankizy satria fa maina 2-0 tamin'ny Saint-Denis dia zay maresy amin'ny Saint-Denis no tafiakatra demi-finale nefa le poule ambadika ry maivana be zany le poule any ambadika raha tafiakatra demi-finale ianao dia tonga dia efa mety miakatra finale fa nanao 3-1 zay tamin'ny Lance Royale sarotra ndresena amin'ny Lance Royale eo amin'ny tany satria mandeha dolo ny zavatra rehetra sy midika sady izany fa mila manao ezaka goavana dia izao ny taranja volleyball raha te azo vokatra tsara any amin'ny fananana resperenena toy ny lalao nosy. Tapitra ny vaovao fanatanjahantena? Tapitra ny vaovao fanatanjahantena. Asa reo olona reo namba ohatra anafo za zany tena miandry Champions League any andro fahadimy tamin'ny Champions League le izy ary dia nivokatra aleo tonga dia omeko any angamba izay vokatra tadidadiko hoe PSG ny lalao tany an-tany nandresy any Ajax Amsterdam tamin'isa 3 no iray. I Barça nandresy tany Chypre tany amin'ny lapoalina an-dakozia lapoalina Kozy tamin'isa 4-0 be zao ary 3 buts any Lionel Messi milay tsara mihitsy zany ny ankoatran'izay tsy raha raiko. Tadidinao koa tadidiko daholo ka i AS Roma sy CSKA Moscou nanao match nul ray ny Bayern de Munich resy ny Manchester City tany Angleterre aloha nataony baolina 3-2 zay fanampim-baovao fotsy zay andro fahadimy io fa mbola match de poule manko zany zao fa hiakatra amin'ny enjakenjana rehefa avy eo fa mbola misy andro fahaenina farany raha tsy diso amin'ny herinandro samy tabolana izy iny. Dia zay vao tena tapitra zany ny vaovaon'ny fanatanjahantena dia hiditra ao anatin'ny vaovaon'ny toetry ny andro indraytsika. Ny eto Antananarivo aloha raha ny anio alina dia tsy hisy intsony ny orana ny maripana dia hidina kely hatramin'ny 4 degré celsius ny maraina ary amin'ny 5:03 ny masoandro no hiposaka ho an'Antsirabe indray dia hidina ihany koa ny maripana satria hita hatramin'ny 12 degré celsius ianareo an'Antsirabe amin'ny 2 ora maraina io maripana mangajika indrindrio ny an'ny Toamasina izay misy ihany koa ny orana tahaka ny ao Antsirabe dia 5:20 ka hatramin'ny 4:20 ny maripana azo atao hoe mafana dia mafana any Mahajanga dia mbola mafana
mafana ihany koa satria 20 amin'izao fotoana ary 7 mangatsika indrindra isy ny orana na dia mafana ary izay maripana izay raha mpitso tontolo ny andro indray kosa ny eto Antananarivo dia maina miposaka ny masoandro 20 ny maripana afana indrindra amin'ny atoandro ny ao Antsirabe dia ibalika ihany koa ny masoandro ary 20 indray ny maripana mafana indrindra amin'ny 9 ora sy 14 minitra ny masoandro no ilentika ho anareo any Antsirabe ny any Toamasina dia ho avy ny orana saky tontolo ny andro ary 30 miakatra kely ny maripana ho anareo any Toamasina any Mahajanga raika amin'ny 30 ny maripana mafana indrindra ary ibalika manontolo ny masoandro rampitso tontolo ny andro amin'ny 9 ora sy 10 minitra ny masoandro no ilentika ho anareo any Mahajanga dia izay ihany koa no entsika mamarana ny logité efa tonga raha teo ny ora raha tsy hoe misy ambara dia tsisy ambara tsony fa tena farany izay maika ody io fa tena matahotra le embouteillage atsy veloma tomboka raha pitsy engany mba tsitsy le embouteillage veloma L'originalité rime avec le JT. Ireo technologie avolenta miaraka amin'ny Dicom sy ny le JT. Ny soma vaolina no manolotra anao ny le JT. Brillance, ça brille dans tous les sens. Brillance V5, élégant, fiable, confortable. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. ABC School, l'enseignement de qualité, vous présente le JT. Talency Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Talency Reality miaraka amin'ny le JT.